Ho an'ny tompon'andraikitra rehetra rehetra izay manana adidy ato amin'ny zandarimariam-pirenena dia izao, tandremo ilay aretina goavana be, vao herinandro no namahavahako azy teo amin'ny visioconférence eran'i Madagasikara, attentisme. Je pense que mon promotionnaire, monsieur le colonel attaché de défense de sécurité intérieure de l'ambassade de France, comprend bien ce que je dis parce que on nous a appris ça à Melun un jour. L'attentisme amin'ny teny gasy dia hoe mihanahana, mihambahamba. Dia raha ohatra ka, tsy fantako raha misy dokotera eo an, aretina izy io fa mety mbola tsy hitan'ny manam-pahaizana angambany. Mihanahanisation. Dia mila ianarana ny hialana aminy. Miananologie. Dia mila dokotera hitsabo azy, miananologue. Ary mila fitaovana hijerena ny tahan'izany fianahanana izany aminao satria aretina ilay izy an, miananomètre. Satria ny per- ny thermomètre tsy nisy taloha fa noforonin'olombelona. Io ny loza be amintsika. Zandary no resahako androany. Tandremo io fa loza be io.